Aty bazary Tragnomanohy efa ela moa tsisy lamina, mipotipoty ary ratsy zahagna ka voalohany bazary ty zegny efa ela vita bazary, ny olo tokony hivarotra ao agnatiny koa lôso mandeha mivarotra amy lalana, amy sisin'ny lalana ato izy ka io an tsy mipetraka ny maha bazary ny bazary de tsy maintsy natao hevitry nampidirana reo agnatiny ao. Ny diovina agnatin'ny bazary ao sasagna mba hampadio tsara ny varotro agnatin'ny bazary. Karaha zay koa le ivelany jiaby io, ny diovigny nadoso aloha rô ny nagnadio amizay mba misy hendriky ny tanànatsika fa ratsy zahagna ty bazary Andranomanana ty ka ilaigna fandaminana, avaozitsika ny endrikin'ity bazary Andranomanana ty. Apetraka antsika tsara amin'ny maha bazary ny bazary ary ity Nosy Be ity tsy mendriky maloto ka tsara ny fahadiovana satria fahadiovana no loharano ny fahasalamana indrindra indrindra amin'ity fahavian'ity valagnaretin'ny coronavirus ity mba hahafahantsika misoroka ny fidiran'ity valagnaretina ity mila tanàna madio ka ny fahadiovana zegny zegny zavatra ilaigna amin'ny fiainana. Ny raha nahita izy teo, hitanareo fako jiaby io, kanaly nanjary tototry fotaka, maloto, mba tsisy raha ilagna izy ty bazary ty, fa zay nahatonga za hoe hidiovigny bazary jusqu'à le kanaly jiaby mihodidina mba mi-circule tsara le rano maloto very an-tanimbany agny. Misy karazagna mpivarotro hazo ampody eo, ampody fa mangala sisiny tsara alamy amin'ny endriky tsara fa tsy toerana jiaby zay nialandreo ambodianana bazary hoe le mpivarotra karaha ataony io kakazo io kakazo miranty io mba endriky tsara agnanaovana fleur zo alaminy tsara mba tsara zahana de agnanaovana amboarana barrage amizay tsy mandika io le mpivarotra le ny mpivarotra feliky dongolo tomaty igny agnatin'ny bazary Le mpivaro-kena ao agnatin'ny bazary fa le gargotte teo regny karakôry ataondreo ivelogno raha tsy ho vadiko ninakà moa tonga de azavaiko tsara sao de avadikin'olo zavatra hafa ny olo mivarotro tsy sakana fa ny fa ny toeragna ivarotagna no alaminy fipetrahandreo ary atao tsara hendriky zegny izy le olo mivarotro mitady vôla. Tsisy fanakanana zany fa ny fandaminana no atao fa tsy fisakanana. Samby hafa zay.